Eh beau gosse e! Avia aloha! Beau gosse jiaby dia miravina an! Sexy loatra iny fa soloy. Shh! Hay ve bandy e! Fahitanareo anazy. Za koa mahita mety. Zany aloha anaovy café e! Hitako mihitsy hoe tokony mbola mila fivoarana kely. Zao zany olona manambady daholo ary enao? Sady miteraha amizay ity sao taraiky eo. Tsy aleo ve tonga dia miboridana e? Nana ihany e! Lasa nolo eny ankizy lah. Le bandy tsy mahay manao sakafo no tena tsy kle e. Mba karakarao lesy ny vadin'lah fa mahia loatra. Aterina ve beau gosse e? Ao miakara e! Ndao lesy aterina. Ho anao, mety hoe nofy ratsy fotsiny. Fa ho an'ny vehivavy, tranga iainana isan'andro. Andraikitsika rehetra ny miaro ny zon'ny vehivavy, indrindra fa itsika lehilahy. Hiasa sy manohatra ny herisetra atao amin'ny vehivavy, amin'ny endriny rehetra.